motorisantien mividy volamena manolotra anao ny logité. Saba Power dia manala ny loto rehetra ary miaro ny loko. Saba Power manolotra anao ankafizo ny logité miaraka amin'ny fromage la vache qui rit. Sady matsiro mampazotomana ho fafinaretan'ny ankohonanao. Anti-tache tsara be no ampiasaiko manazava ny endriko sady manala tasy. Sara be manolotra ho anao ny logité. Couche slippers manolotra anao logité. Telma safidiko numéro 1 malagasy manolotra ho anao. Falmeravantsika rehetra tonga soa ato anatin'ny logité amin'izao talata fahatelo ambin'ny folo ny volana febroary izao ireto ny lohateny ho an'ny tapany voalohany androany. Tsy misy rohim-pihavanana ireo rola hita faty teny amin'ny ranon'ny kopa raha nambarany commande ny brigade ny gendarmerie ny Tosy. Na ny mpitondra fanjakana na ireo mpanohatra dia samy efa dodina ho amin'ny fanatanterahana ny fifidianana, takiny ireo mpanohatra kosa ny fifidianana milamina sy eken'ny rehetra. Mikatona ny trano kala-pifandraisan'ny ARMP ary misy ny fanitsiana ho tanterahana amin'ny fahadisoana ny tranga. Tsy mbola voafatra ny findran'ireo kooperativa eny amin'ny topo fiantsona ny fiara vaovao Andotapena Katreto. Onjapeo sy ny fanatanjahantena toy ny rano sy vary, io kosa no lohahevitra noraisina teto amintsika tamin'ny fanamariana ny andro maneran-tany ho an'ny onjapeo androany. Ireo zany no sombon'ny vaovao entina amintsika amin'ity androany ity, manolotra ny araba tompoko lasy tompoko vavy ary manasa antsika naraka ny logité hatramin'ny farany. Mbola maro samy hafa ihany koa ny vaovao izay hoentina amintsika ao anatin'izay tapany voalohany izay. Ao anatin'ny tapany faharoa kosa ho an'ity androany ity dia hitondra zanam-pandarana vaovao izay eto amin'ny logité satria dia misy ny antsoina hoe ataoko ity izay fanandramana hoentina amintsika. Misy ihany koa ny fampianarana ny teny anglisy izay mifandray indrindra amin'ny fampahalalam-baovao ary misy ny vaovao hafakely toy ny mahazatra. Tsara fara kosa no hiaraka amintsika ao anatin'izay tapany faharoa izay ato amintsika avy hatrany ary ireo vaovao maro samihafa. Toy n'ilay tranga izay nahitana razana nitsingevana tetsy amin'ny ranon'ny kopa Omaly. Tsy misy ny rohim-pihavanana eo amin'ireo rola hita faty teny an-toerana raha nambarany commande ny brigade ny gendarmerie ny Tosy tamin'ny Sonia Andrenirina sy Kasambola manana androany. Mariana Fany iray no efa fantatra ny mombamomba azy raha toa ka tsy mbola nahenona vaovao kosa ny fianakavian'ilay tovolahy iray. Hoarantsika ny fanamparazavana. Teo amin'ny 100 metatra teo raha tsy ahivina ny elanelana nisy teo amin'ireo rola natsingevan'ny rano tetỳ Pasika Omaly. Raha nitatitra ny gendarmerie ny Tosy dia tsy misy rohim-pihavanana mihitsy amin'izy rola ireto na teo aza ny mety ho fitovian'ny endrik'izy ireo. Araka ny fantatra dia mpiasan'ny orinasa fakaba iray eny Tanjombato ilay lehilahy iray ary mipetraka eny Andorany Fotsy. Efa nizy malasa teo izy no tsy hita raha ny fanazavany commande ny brigade ny gendarmerie ny Tosy hatrany. Nandritra ny fanadihadiana tsotsotra nataonay dia tsy mpihavana izy ireo, tsy mpinamana fa olona samy hafa mihitsy nanamafan'izany ny fianakaviany anankiray izay efa tonga teto aminay. Dia hatreto zany dia misokatra amin'ny fanadihadiana mikasika an'io raharaha io satria fahafantarana azy aloha dia mampiaya ny fahafatesany le olondreo no fahitana an'le ratra. Ilay lehilahy iray hafa kosa tsy mbola fantatra mihitsy hatreto ny momba azy. Tsy mbola tonga nijery ny razana teny amin'ny tranopatiny HRN koa hatramin'izao ny fianakaviany. Androany moa ny mpitsabo no nanatanteraka ny fizahana ny razana na ny autopsie. Ny valin'ny fizahana no ahafana mamaritra na von'olona na tena maty an-drano tokoa izy ireto. Ho anay rehefa misy fahafatesan'olona ohatran'izao, fahitana fatin'olona ohatran'izao dia tsy maintsy apetraka foana amin'ny fanontaniana hoe
mort naturel sa mort suspect izy io karaha mort suspect amin'ny fahitana azy tsy maintsy misokatra foana fanadihadiana na misy na tsy misy fitoriana apetraka ny namana na fianakaviana. Raha ny mikasika ireo mpivady hita faty teny Andranivady kosa dia nilaza ny teo anivon'ny zandarmaria fa tsy tafiditra ao anatin'ny farim-piadian'izy ireo izany. Fa nilaza kosa ny teto anivon'ny komisarian'i Tosy fa nisy tokoa ireo mpivady nifatotra lambahoany saingy mbola ao anatin'ny fanadihadian'izy ireo hatreto ka tsy misy azo ambara. Mahakasika ny vaovao politika indray kosa na ny mpitondra fanjakana na ireo mpanohitra dia samy efa miandry avokoa ny fanatanterahana ny fifidianana amin'ity taon'ity. Samy sarotiny amin'ny fanatanterahana izay fifidianana izay ao anatin'ny ara-dalàna sy ekeny rehetra ary tsy misy krizy ihany koa izy ireo mpanao politika maro sy mpitondra fanjakana ary fiarahamonim-pirenena ary no nanaovany Andry Lalain'Andriamasy sy Zora Andriasalama fanadihadiana androany mikasika ny fifidianana ho avy. Efa hatrinela no nangataka ny lijanteny mikasika ny fifidianana sy ireo datim-pifidianana ireo mpanao politika. Samy nanana ny sosikeviny rehetra. Fivoriana maro no efa natao nakanao hevitra ireo mba hantrafetana ny lalàna fifidianana. Amin'izao fotoana dia nanambara ho efa sasany voan'izany ireo mpanao politika isany mbola manana sy mijoro amin'ny heviny. Tsy maintsy misy foana amin'ny pacte de conduite na pacte de ohatrany hoe fifanarahany. Hoe tsika aoka mba tena dia tombontsoa ho an'ny voaka ny jerevana ary aoka tsy ampiseho fihetsika tsy mendrika fa nalabaraka manao fiantsiana fa tena mampiseho tsara mihitsy hoe fahavononana tena olona andray andraikitra zany. Le problemany le code électoral io raha alainao amin'ny lalam-panorenana mampiady de code électoral ampiady satria le lalam-panorenana misy zany esaleny ka sarotra be ny angalaka ny code électoral amin'ny lalam-panorenana tsy misy fampihavanana. Zay ny mahatonga anay amin'izay reny ovay tena lalam-panorenana de réconciliation lalam-panorenana ananganasika nation de miainga avy eo ny code électoral de milamina daholo ny fifidianana atao. Ho fikatsana ny fizotry ny fifidianana ara-dalàna sy ekeny rehetra ary tsy hiteraka krizy toy ny teo aloha no voalaza ho antony mahatara ny fandrafetany lijanteny mahakasika ny fifidianana. Nambaran'ny Prime Ministre Mafal Sondrasina Olivier raha nantatitra mikasika ny filan-kevitry ny ministra Ndrateranomaly izy fefa miazakazaka mafy amin'ny fandrafetana izany ny fitondram-panjakana sy ny filoham-pirenena Era Rajoelina. Tsy niala tamin'ny ankapobeny amin'ireny sosikevitra maro isan-karazany avy amin'ireny fiarahanombonan-toka reny zay nisy ny sosikevitra avy amin'ireo fiarahamonim-pirenena, misy sosikevitra avy amin'ireo mpanao politika fa tsy maintsy nijerena koa ny ataontsika hoe les standards internationaux ny zavatra fanao avy any velany zay tsy maintsy nijerena zavatra zay fa ny azoko ambara zany ny lalàna zay ho avoaka tsy ela satria fa tenena aminareo fa tsy ho ela zany dia tsy maintsy hisy ny session extraordinaire zany hiantsona ny Assemblée nationale sy ny Sénat zany andinina makasika an'io lalàna io. Na ireo mpanohitra na mpitondra fanjakana dia tokana ny tanjona dia ny fifidianana madio sy mangarara. Izany raha teo ny antony-pijoron'ny komity ho fiarovana ny demokrasia sy ho fanatanterana ny fifidianana. Ny tanjona dia zay mba hisina alternance démocratique tsy hoe ny eo ny tsy maintsy soloana fa ny eo nge mbola afa mety misolony tenany ihany fa hoe ny zavatra tanjona dia hoe misy fifidianana ekeny rehetra tsisy tsakatsakana mitovy zany égalité des chances dia hoe ilay tena feom-bahoaka marina sy ny fifidianam-bahoaka marina no ho hita taratra eo anatin'ilay fifidianana. Taoriny fampiona ireo mpanao politika sy ny fianonana etaetan'izy ireo niaraka tamin'ny fandaran'asa ny firenena-piambanao fampandrosoana na ny PNUD dia niantso ireo mpanao politika tsy hankanavaka indray androany ity komity ity. Fa ao anatin'izay tontolo politika izay ihany koa dia nisy ny fivoriana izay miavaka kely ataon'ny gouvernement tamin'izao fotoana izao. Andrasana afaka roa andro ary ny fehi-kevitra avoakan'ny gouvernement hiatraika amin'ny vantana amin'ny vahoaka samba ny voanisy ny team building raha teny mahazo arivo sy avoloa foana no nahazatra hatramin'izay tamin'ity taon'ity dia tany Mantasoa no nanaovana izay team building izay mitatitra ny vaovao kosa Irina Andriamalala sy Dolphe Farakotoniana. Vaindondrara ny gouvernemanta nitodika amin'ny fampandrosoana samba no nisy ny fanamafisana fiara-miasan'ny gouvernemanta nandritra ny fitariany Mafal Sondrasina Olivier. Mety foana fotoana anaovana izany fa tsy misy ambadika ny fiandrasana farany fotoam-piasana amin'ny fanatanterahana izany. Tsy hoe tsy nilaina izy hatramin'izay
fa soa ihany aza farany mandaa satria tsy farafanaperana kory ity 7 misy manko ny olona mietrehitra ohatrany hoe ho tapitra c'est la fin du monde ty 7 ty non tsy farandro zany 7 mitohy foana ny fiainam-pirenena ary zay no antony hoe tsy ilana fepotona na tanterana an'ity ny building zaranay aza amin'ity taona ty manao azy tanjony any tonga ny Madagasikara ho firenena mandroso ary ametraka teboka amin'ireo olona mianjady amin'ny vahoaka ho porofona ihany koa ny asa mangarahary ary asiana tatitra mazava ny zavatra tsy maintsy apetraka zany ary zay le fanamby dia ho hitanareo zany fa hitanareo reto daholo ny asa ho atao zao ny fepotona ny tanterahana azy zao ny entomanana anytosahana azy zao ny faritra anaovana azy dia tsy maintsy hisy zay zavatra zay zany ary ampahafantarina atsika zany mba ahafantarantsika ary ahafahantsika mijery miaraka mitsara miaraka ny asan'ny gouvernement satria ilaina koa zay zavatra zay tanterahana any Mantasoa mandritry ny 2 andro ny fitokanana na team building ataon'ny mpikamban'ny gouvernement izay natreny ny filoham-pirenena Rajaonary Mapianina aorian'izay isy ny fehi-kevitra iantefa mivantana ny fiainam-bahoaka ivoaka fa tsy misy kosa ny sasy nomen'ny ministera ny vola ho an'ireo tompona ndraikitry ny ARMP nambaran'ny ministra fa tsy fahadisoana arak'asa na faute professionnelle no nataon'ireo mpiasa mikatona kosa ny tranokalo ampifandraisana ary misy ny fanitsiana ho tanterahana amin'ny fahadisoana na mafisin'ny ministra kosa nefa fa izany rehetra izany dia tanterahana ao anatin'ny mangarara tanteraka mba hanaporofona ny tamberina andraikitra amin'ny vahoaka malagasy fanampanazavana angamo zatoko zany faute professionnelle atao hoe eo amin'le nanaovana an'le saisina ambany mety hoe tsy voatandrina tsara ny nanaovana an'le izy na le fikirakirana le fanaovana an'le saisie mihitsy ny tsy voafety lasa hoe taremarika hafa no lasa tany dia rehefa nijerena tokoa ny zany dia nahitana hoe misy taremarika tena tsy mifanaraka marina dia izay no natonga an'le hoe tsy mety reo taremarika ny resako fa tsy resaka hoe le marché akory ny tsy mety fa le taremarika natao ny saisie-n'le PRMP teo zany tsy tafapita tsara tao anatin'le base de données ny RMP dia izay no natonga azy nampanatsoana ry zareo dia hoe avianareo aty dia samy mijery ny anazy dia samy manamarina hoe nety ve sa tsy nety ny taremarika napetrakareo tao anatin'le base de données iny mahakasika ny fizahan-tany mahakasika ny fitanterana maromaro ihany koa ny vaovao avy any ivelany hoentina amintsika aoriana ireto dokam-barotra ireto voalohany ny logité eo amin'ny lafiny fitanterana dia tsy mbola voafaritra ny fotoana hifindran'ireo coopérative eny amin'ny toby fiantsonan'ny fiara etsy Andotapenaka mbola tsy feno ny fepetra rehetra ahafahan'ireo fiara mifindrena raha ny fanazavany filohan'ny coopérative iray isany tsy mbola voafaritra ao anatin'izany ny resaka lamina anatiny ho fandaminana ary dia nisy ny dinika ny arahany tompona andraikitra avy amin'ny ministera ny fitanterana sy ny ATT ary ny solotenan'ireo mpitatitra androany maraina mitatitra amintsika ireo teboka voaresaka nandritra izay Miora Miarzatoa sy Zorandretsalama araka ny hitantsika mbola toy ny isan'andro ihany eto amin'ny toby fiantsonan'ny fiara mandeha zotra régionaly eto amin'ny Vasan'ny Karana raha ny fandaminana farany tokony hifindra eny amin'ny toby fiantsonana lehibe taxi Brosy vaovao Andotapenaka manomboka rahampitso ireto coopérative manao ny lalam-pirenena voalohany ireto saingy mbola tsy naharay vaovao ofisialy anefa izy ireo any ka tsy miraika amin'ny fifindrana ohatrany hoe tsilotsilon-dresaka fotsiny fa mbola tsy tena ofisialy hoe mandeha marina ve sa tsy mbola tsy androany ny teneniny hoe amindrananay fa hoe rapitra nefa mivonona ny sasany amin'ireo fa ny sasany mbola tsy mivonona toraka izay ihany koa ny ety Ambodivona ireo coopérative mandeha makany amin'ny lalam-pirenena fahaefatra sy ny lalam-pirenena fahaenina iny no nalamina hifindra eny Andotapenaka saingy samy tsy mahalala na ireo mpamily na ireo mpandray vola eo anivon'ny coopérative Vona mbola tsy nahazo taratasy ofisialy zay hoe mifindra androany na rapitso ilay izy
dia izay zao mbola tsisy zavatra fantatra mihitsy momba ny zavatra io na chauffeur na gct mbola tsisy taratasy tonga le izy tsy maintsy findra dia nefany ilay taratasy tsy tonga dia izay mbola tsy siny fifandaminana eto ambody vona hoe ahoana ny tokony atao tsy zay chauffeur aloha zay mbola tsisy nahalala zany hoe hifindry fa voaka tamin'ny gazety fotsiny le zay hifindry azonao dia mbola tsy misy famorinany chauffeur hifindry dia ny coopérative rehetra zany mbola tsy fantatra fa eto aloha zao mbola tsy mahena fa hoe amin'ny gazety fotsiny tamin'ny hoe hifindry tsy ahivina fa tamin'ny fanokanana ity toby fiantsonana lehibe teto Andotapinaka ity dia voafaritra fa 14 ny volana febroary 2024 notokanana ifindrany ireo manatanteraka ny zotra régional makany amin'ny lalam-pirenena voalohany ety torak'izay ihany koa ireo zotra national makany amin'ny lalam-pirenena faha-efatra sy ny lalam-pirenena faha-enina. Mbola betsaka nefa ny tsy fahatomombanana amin'ny lafin'ny fitantanana amin'ity toby fiantsonana vaovao ity ka antony mbola tsy ahafahan'ireo coopérative mifindra rahampitso. Tena zavatra professionnel no entinay eny amin'ny garotira vaovao ka noho izany dia mbola hitanay fa mbola tsy feno ny fepetra rehetra tokony hifindrana eny mahakasika an'izay raha tsy resakitsika ny lalàna ho ampiarina ho an'ny mpandeha ho an'ny mpiasa rehetra ho an'ny chauffeur ho an'ny coopérative ho an'ny mpitatitra ho an'ny fampiasana ny tobi-piatsonana io ao ny ataontsika hoe fametrahana ny fandriampahalemana amin'izany toerana izany ny fahanadiovana ny eo koa mbola anatin'izany resaka ataontsika hoe ny vola anodinana n'izany garotery zany ny mpitantana n'izany garotery zany. Voaresaka izany nandritra ny fivoriana nataon'ny ministera ny fitaterana tamin'ireo filohan'ny coopérative voakasika ny fifindrana androany maraina. Fantatra araka izany fa tsy mbola rahampitso ny fifindrana. Fantatra ihany koa fa idina ifotony ny avy eo anivon'ny ministera ny fitaterana rahampitso hamaritra ireo fandaminana amin'ny resaka lamina anatiny ho an'ireo fiara rehetra ifindra ety. Fa mifandraika amin'izay fitaterana izay ihany koa ny fandraisantsika n'ireo mpizahatany anisan'ny zava-dehibe tokoa izay fandraisana izay. Zava-dehibe ho an'ny mpizahatany tokoa ny fandraisana azy eo amin'ny toerana ivanianany sy ny fahafahany mahafantatra bebe kokoa mikasika ilay toerana manampy ireo mpizahatany amin'izany ary ny toerana fampahalalana toy ny vao nitokana ny ONTM androany teny amin'ny seranam-piaramanidiny Ivato miary ny Rina Rananja sy Stefana Kotomalala no mitondra ny fanampanazavana. Ilain'ny mpizahatany mialohan'ny hitsidiana ny Madagasikara ny mahafantatra bebe kokoa mikasika ireo toerana manan-tantara tsara tsidiana. Raha efa voasarika amina toerana manokana kosa izy dia ilainy ny mamantatra ny misimisy kokoa mikasika io toerana io. Ho famaliana ny fanontaniana tahaka ireo indrindra no antony isian'ny toerana fampahalalan'ny ONTM na ny Bureau National ny Fizahatany eto Madagasikara. Androany notokanana ny toerana fampahalalan'ny ONTM vaovao eny amin'ny seranam-piaramanidina Ivato. Ho fanatsarana ny kalitaon'ny fandraisana ny mpizahatany no nametrahana ity trano eva vaovao ity. Izy ity izay no hatsaraina sy nafindra toerana mba hisarika sy ho mora hita kokoa. Izany fanavaozana lehibe nentina tamin'ity kioska ity ny fametrahana ny écran totem tactile eo aminy. Ahitana fiovana ihany koa anefa ny mikasika ireo mpandray olona satria ho ampitombona anisan'izy ireo ary samy hahazo fiofanana manokana ny tsirairay avy aminy. Androany zany tsika dia nanao ny inauguration ny kiosque vaovao an'ny Office National du Tourisme eto amin'ny aéroport Ivato. Tsy hoe zay vao isy kiosque eto fa efa nisy fa tery amin'ny kaikin'ny départ international nisy an'le kiosque dia nafindra izy eto amin'ny arrivée international. Misy antony nanaovana an'izay ny voalohany indrindra aloha mba azahoana visibilité bebe kokoa satria le olona vao tonga ny tena mila manantona an'le Office National fa tsy ny olona efa andehody zay aloha ny voalohany. Dia ny faharoa mba azahoana mame information dia azahoana zany mame ny zavatra ilain'ireo mpizahatany rehetra tonga eto Madagasikara momba ny voyageny eto Madagasikara. Dia ny fahatelo koa zany dia ampisehoana ihany koa ny hoe ny accueil an'ny tsika malagasy zany raha vao tonga eto izy. Tafiditra ao anatin'ny fanatsarana ny tontolon'ny fizahatany eto Madagasikara ny fametrahana ity toeram-pahalalana ity. Ho ananosy manan-karena zavaboary tahaka ny Madagasikara mantsy dia sehatra iray isan'ny tena miantoka ny fandrosoana ny fizahatany. Fa ao anatin'ny fametrahana n'ilay fomba fiasa antsoina hoe polisy manakaiky vahoaka kosa ny polisy pirenena amin'izao fotoana izao.
Tafiditra anatin'izay paikady vaovaon'izy ireo izay ny fiara-miasa mivantana amin'ny mponina na ihany koa amin'ireo antanatohatra rehetra misy ho an'ny androany dia nahazo moto miisa enina avy amina orinasa tsy miankina ny komisaria Foibe ny Tsaralalàna anampibezaka ireo polisy amin'ny fanafainganana ny famahana olana mba hiverena ny filaminana sy firindrana ireo fitaovam-pifamoivoizana vaovao ireo raha ny fanazavana ezahana ifanatsahana na ioatra ny fitaovana ampiasain'ireo tambazotra mpanao ratsy toy ny pakankeriny sy ireo mpanao fanafiana amin'ny tapedina kosa ny fitaovana ampiasain'ireo polisy arak'izao fanampanazavana izao. Afaka ampiasain'ireo unité spéciale d'intervention ihany koa ny eto nivon'ny polisy pirenena ny hira moa zany hitantsika eto unité d'intervention rapide ireo moteur eo entina hidina amonjena amin'ny fotoana faran'izay aingana indrindra an'ireny trangan-javatra indrindra mahakasika natao hoe kidnapping na attaque armée raka nampisehotsika teo moa zany démonstration nanaovana azy fa raha manana an'ireo moyen ireo tsika dia ataoko hoe miaina. Mahakasika ny fahasalamana indray kosa no horesahantsika manaraka misy 30 amin'izao fotoana izao ireo ankizy izay voan'ny homamiadana ary tsaboina eny amin'ny Asiera. Manodidina ny 3 volana hatramin'ny 12 taona eo izy ireo ankoatra ny homamiadan'ny vo sy ny maso dia trangana homamiadana matetika pazo ny ankizy ny leucémie na ny homamiadan'ny rà. Vitsy amin'ireo ankizy no mahatody hatramin'ny faran'ny fitsaboana noho ny tsy fampin'ny entimanana sy ny saran'ny fitsaboana lafo anisan'ny tetika roa lehibe iandraikentan'ny Lions Club ny ady amin'ireo homamiadana pazo ny ankizy ary ny ady amin'ny anoanana tetika salavitrezaka izay iarahan'izy ireo miasa amin'ireo androm-panjakana sy tompon'andraikitra isantsokajiny raha nambarany fiolefitra iraisam-pirenena ity farany izay nigadona teto Madagasikara ny alahady teo ary anainga androany anisan'ny toerana notsidiany nandritra izay ny sampandrara manokana mitsabo ireo ankizy voan'ny homamiadana eto amin'ny Asiera. Ivadika kely eo amin'ny fialamboly sy ny fanatanjahantena indray kosa isika amin'ity toerana horesahana ity. Isan'ny toerana fanamanatanteraka izay fialamboly sy fanatanjahantena izay eny amin'ny Parc Adventure eny Ambohimanambola dia ho fantarina misimisy kokoa ny mikasika toerana io ato anatin'ity sary manaraka ity. Hoentina misitaka 12 kilometatra mialan'ny renivohitra isika ety Ambohimanambola. Land Rover 4x4 tsy mataho-dalana no nitondra izay ao anatin'ny Corporate Adventure. Tour opérateur zany hoe mpikarakara itony resaka fitsangatsanganana itony eto Madagasikara. Ny zavatra ataon'ny Corporate Adventures voalohany dia ny resaka raid en terre rouge zany hoe ny fivoahana fitsangatsanganana any amin'ny tanimena. Miala amin'le mahazatritsika zany miala amin'ny goudron dia mandeha manao raid en Land Rover izay hitantsika io afara io moa zany miaraka amin'ireny Land Rover ireny dia mandeha amin'ny toerana tsy dia fale isan'andro fa any ambanivohitra nefa eto Antananarivo ihany azontsika atao izy io na raha andro ray na andro roa na andro telo. Misy ihany koa ny expédition manerana Madagasikara zany hoe spécialiste amin'ny raid expédition Land Rover zany Corporate Adventures. Akoatra ny raid expédition Corporate Adventures koa maha corporate anazy zay mikarakara resaka fivoahana fisitahana kely any anatin'ny fitsangatsanganana ihany ny zavatra resahantsika tonga eto amin'ny Parc Adventure ianao amin'izay fotoana izay. Inona ny azonao atao aty? Manao resaka activité team building zany hoe le an'ilay société reny rehefa société isika ka mitady ohatrany hoe mba afaka tsangatsanganana fa fitadiavana le cohésion d'équipe dia azon'ny Corporate Adventures karakaraina hatramin'ny transportnareo ny activité ny animation isan-karazany ny activité ludique zany hoe le kilalao mampiray reny mampirahina reny reny no atao amin'izany. Inona koa mbola azo atao aty? Acrobranche mandeha eny ambony hazo ianao manao aventure amin'ny maha hoe adventure sanazy koa manao aventure ianao eny ambony hazo. Misy fitaovana ampiasaina manara-penitra ampiasaina amin'io acrobranche io. Raha ohatra koa hoe mbola tenao ressource kely ianao zany hoe mba hivoaka Antananarivo tena hoe afaka mandray anao ny toerana satria tena milamina tsisy atahorana tia site tena bien sécurisé tena hoe
raha tonga ty ianao dia tena mahatsapa hoe tena milamina izany toeran'izany a. Hitantsika ato aoriana ato indray a dia ny antsoina hoe tente safari. Amin'izao efa malaza be ny antsoina hoe glamping na hoe glamour camping. Ao anatin'izany ianao mahita pitsopitsony kely anatin'ilay tente. Dia araka ny hitantsika misy matelas haute densité hita ao anatiny dia ahitana ihany koa pitsopitsony araka ilay tenena teo ohatrany hoe mba aitraitra kely fasiana boky, fasiana lambalamba eto ivelany eto. Dia atsy amin'ny ilany indray moa misy ny antsoina hoe fanariana fako kely. Miseza hipetrahako izao ny antsoina hoe chaise safari dia mipetrapetraka eto koa zany mba makamakaina ianao rehefa reradreraka avy nanaonao randonnée nandehandeha tany anaty ala tany. Dia ny ondana moa zany tena sy ny draperie rehetrarehetra zany tena hoe zavatra efa tena draperie efa tena hoe draperie fine ny azontsika ilazana anazy. Dikan'izay tena ao anatin'ny confort ihany ianao zany ao anatin'le tente. Afaka raha ohatra ka tena mangatsika zany dia misy sac de couchage azo atoriana. Ny tente tena 100% waterproof zany hoe tsy matahotra orana zany na firy ny teviny orana milatsaka azo ampiasaina foana izy. Ankoatran'izay koa manana lampe solaire zany ampiasaina rehefa ohatra ka apetraka eto ilay izy dia ny eto amin'ny parc adventure koa dia mikarakara resaka restauration zany hoe sakafo manomboka amin'ny sakafo malagasy dia azontsika karakaraina tsara mihitsy raha misy moa fitadiavana hoe sakafo mba efa mba voatra kokoa dia tsara fatarina fa raha isitsika référence zany dia Jama cocktail café izay eny Ivandry. Io no mikarakara sakafo ety amin'ny parc adventure zany hoe azontsika toky 100 isan-jato fa sakafo tena mafilotra no tsara endrika. Raha te ela voly zany dia manasa antsika ho avy ety amin'ny parc adventure 10 kilometatra miala ny renivohitra ety Ambohimanambola. Janao anatin'izay fialamboly izay koa isika anisany vaovao lehibe eo amin'ny sehatry ny sarimihetsika ny fandefasana voalohany eto Madagasikara eo amin'ny plaza Ampefiloha ny 50 nuances plus claires na ny 50 shades freed. Tsy ho lasa tanja amin'ny fivoahan'izany any ivelany araka izany ny eto amintsika ireo omena fahafampo ireo mpankafy manokana io horonan-tsary io satria mandritra ny 4 andro no andefasana izany eny amin'ny plaza Ampefiloha. Intelo kosa ny fidirana ho amin'ny rampitso alarobia 14 febroary indro ary ny andinidiny ny fandaharam-potoana. Bonjour ma femme. Bonjour mon mari. Don't ask me. Satria moa zany trilogie ilay horonan-tsary 50 Shades dia nisy ny andiany voalohany ny 50 Shades of Grey, nisy ny andiany faharoa 50 Shades Darker ary ny andiany fahatelo ity 50 Shades Freed izay endrasany maro be ity. Anisan'ny ataoko hoe manapoaka ary miteraka resa be eo amin'ny box office amin'izao fotoana izao indrindra fa ny any ivelany ity horonan-tsary ity ary tsy ho diso anjara isika eto Madagasikara satria dia noho ny fiaraha-miasa ihany koa amin'izareo Universal Pictures dia afaka mijery an'izay sy misitraka izay horonan-tsary vaovao be izay ary izay vao izy an'izany eto Madagasikara moa zany miaraka amin'io 50 Shades Freed na 50 nuances plus claires io. Nahita mpiambiazana hatrany ireo andiany roa tamin'ny 50 Shades mpakafy tapitrisa manerantany raha toy no efa ny andro fatratra ny famoahana izany amin'ny efitrano fandefasana sarimihetsika. Tafitratra io izay fa ny fiandrasana izay satria dia rahampitso alefa intelo eto amin'ny plaza ny 50 Shades Freed 50 nuances plus claires izany dia nomezana fahafapo ny mpakafian'ny Anastasia sy Christian Grey. Natao maromaro mihitsy ny fidirana mba ahafahan'ireo hoe olona rehetrarehetra hisitraka an'izany sy hoe andeha arakaraka ny fandaharam-potoanany ny ho amin'ny rapitso fa 14 ny volana febroary zao dia manomboka amin'ny 2 ora isika dia efa hiaraka amin'izareo ao anatin'izay. Misy ihany koa anefa ny amin'ny 4 ora sasany izany hoe mety harivariva mety hoe izay vao mirava ihany koa ny olona mety hoe mbola miasa dia izay vao aperaperaka kely anatin'ny Saint-Valentin dia misy ihany koa ny amin'ny 7 ora.
ampiavaka ny fandefasana ny horonan-tsary ny fampifanarahana ny haingo sy ny ravaka eto amin'ny plaza izana moka ny mahafety ny mpifankatia ny andro ny toerana andefasana izany eto Ampefloa. Satria moa tantara-pitiavana be hafahafa kely io tantaran'ny 50 Shades of Freed io na ny 50 Shades Bangovango no resako dia mitotona indrindra ao anatin'ny fety mifankatia satria migadona tokoa ny fetin'ny mpifankatia ao anatin'ny hoe Saint-Valentin hiavaka dia hiavaka ny fiarahanao amin'izay 50 Shades zay ety amin'ny plaza satria na ny ravaka na ny toerana ihany koa moa zany dia anisan'ny hoe ahitan'izay lokon'ny fitiavana izay misy toerana ahafahana maka sary efa eo am-panomanana mihitsy zay misy ihany koa ny mpiara-miasa aminay amin'ny horonan-tsary namoana ty horonan-tsary ty moa zany hoe eto Madagasikara izay isy zavatra manokana ho atolony ho an'ny mpanjifa sy ny mpakafy sy izay ijery indrindra ihany koa ety amin'ny plaza. Ito amin'ny zoma 12 febroary ny fandefasana ny 50 nuances plus claires ireo tsy manana olon-tiana ny tena entana amin'ny ondray midoraka io. Ny sabotsy alahady izao dia mbola omena vintana ireo izay tsy afaka nahita tamin'ity herinandro ny voan'ny horonan-tsary 50 Shades Freed ity samy nanomboka amin'ny roratolakandro ny fotoana ho an'ireo andro roa farany ireo efa nanomboka ny fivarotana tapakila ahafahanao tsy ho diso anjara amin'izany. Hoe mbola azo atao tsara ny manjifa an'izay tapakila izay ety amin'ny plaza ety Ampefloa na ihany koa eny amin'ny canal 7 vidéo Ankorondrano tsara foana ny manamarika fa rehefa tonga ny andron'ny séance zany hoe rehefa alarobia ianao no mikasa ny andeha dia tonga dia manantona ety amin'ny plaza fa raha ohatra ka hoe ny zoma satria dia misy ny alarobia ny zoma ary ny sabotsy ny alahady dia afaka manantona ihany foana koa eny amin'ny canal 7 vidéo Ankorondrano. Tsara marina fa natao an'ireo efa feno taona izany hoe tsy ho azo jeren'ny latsaky ny 12 taona ity horonan-tsary vaovao 50 nuances plus claires ity efa raisin'ny canal 7 vidéo ny fepetra rehetra ampanajana izany na ny metoky ny mpikarakara fa mbola ho betsaka ireo horonan-tsary natao an'ny sokady sy taona rehetra amin'ity indray mitoraka ty aloha zany dia ahazo ny anjarany ireo olon-dehibe. Ary dia izay aloha ny amin'iny 50 Shades Freed iny izay ny horesana teo fa ho an'ny lehibe aloha ho an'ny ankizy sy ny tanora kosa dia misy amin'ny farany herinandro io anisan'ny nomanainy koa ny sabotsy izao Coco izay horonan-tsary ho an'ireo ankizy sy ny rehetra fa hijanona ao anatin'izay tontolon'ny kolontsaina izay atrantsika eo amin'ny lafin'ny mozika dia mikorontana ny fianakaviany Johnny Hallyday mahakasika indrindra ny lova. Nivoaka mantsy ny testamenta nataon'ity mpanakanto malaza frantsay ity ary voalaza fa ny vadiny Laetitia Ireriany no mandova ny arenana rehetra sy ny vola mbola hiditra amin'ireo hira ny tsy nanaiky izany ary milaza nametraka fitoriana kosa ny zanaky Johnny Laura Smith nanambara ny anoana ity anabaviny ity amin'izay fitoriana izay ihany koa i David Hallyday. Roa volana taorian'ny fahafatesany dia mivoaka ny resaka vola sy fananany Johnny Hallyday isan'ny nanamarika ny fiainany manokana ny nanambadiny imbetsaka teo amin'ny fiainany hita manokana nandritra ny fandevenana azy kosa i Laetitia Hallyday vadiny farany izay niarana nangana tamin'ireo zaza roa vavy. Teo an-toerana ihany koa nefa ny zananky Johnny Hallyday voalohany David sy ny zanany faharoa Laura izay efa nanoloran'ilay hira hoe Laura raha teo. Mes chers compatriotes, vous êtes là pour lui, pour Johnny Hallyday. Akory noho izany agagan'ireo zanany raha nahita ny voalaza fa testamenta napetraka i Johnny Hallyday rainy. Tsy nandova na kely amin'ireo arenany mihitsy aza ireo zanany, natolony manontolo any vadiny Laetitia avokoa izany. Mbola ny vadiny ihany koa ny vola ho azo rehetra amin'ireo zonim-pamorona sy zo amin'ny mampira azy. Namoaka taratasy naneho ny alahelo ny Laura Smith nampiantso ny mpisolo vava azy ihany koa izy hijery ny vahaolana rehetra anoherany fizaram-pananana io.
manoana azy ary araka ametraka ny fitoriana aminy ihany koa i David Aliday. Ho azy ireo dia tsy azo aneritreritra akory ny tsy nametrahany irain'izy ireo ao anatin'ireo mpandovo fa misy zavatra hafahafa nitranga tany ho any. Ny lalàna frantsay ihany koa dia mametraka fa voarara tanteraka ny tsy fizaram-pananana amin'ireo zanaka ara-dalàna. Etsy andaniny ny avy amin'ny Laetitia Aliday izay any Etazonia dia nanambara ho tohina tanteraka amin'izao fihetsiky ny zanaky ny vadiny izao. Ny lalàna Amerikana indray kosa no entin'izy ireo miady ny amin'ny fahamarinana ity testamenta ity. Iverina kely eto an-toerana isika mifandray amin'izay Johnny Hallyday izay indrindra makasika indrindra ny radio. Onjam-peo sy ny fanatanjahantena toy ny rano sy vary io no lohahevitra noraisina teto amintsika tamin'ny fanamariana ny andro maneran-tany ho an'ny onjam-peo androany. Ao anatin'izany dia nibahan-toerana ny tontolon'ny fanatanjahantena ny hariva teo tetsy amin'ny ANS Ampefiloha raha ny antotany Savoray dia anisan'ny mbola be mpihaino ny radio eto amintsika araka ny vaovao entiny Miora Miaranjatovo sy Tsorandretsalama. 93 FM. Raha ny antotanisa tafiakatra raiky amin'ny fitopolo isan-jato ny malagasy mbola misafidy ny mihaino onjam-peo na radio isitsika hoy ny taleniny ORTM. Manaraka izay, 20 isan-jato ny malagasy no mahatakatra ny fahitalavitra any an-tokantranony, 9 isan-jato kosa efa mampiasa ny internet ary 10 isan-jato haino manjery hafa. Androany 13 febroary andro maneran-tany ho an'ny onjam-peo. Nankalaza izany ihany koa isika teto Madagasikara, lohahevitra noraisina ny hoe onjam-peo sy ny fanatanjahantena dia rano sy vary. Satria raha jerena dia vitsy ihany ny tranche d'antenne misy ny resaka fanatanjahantena izay omena ny mpihaino zany, ary ankoatran'izay dia vitsy ny vehivavy amin'ny resaka haino aman-jery indrindra moa zany amin'ny radio no mikirakira izay lafin'ny fanatanjahantena izay. Fa ny radio koa dia fifanomezana fotoana amin'ny mpihaino. Ankoatran'ny hoe ny zavatra mandeha amin'ny radio tsy mitovy amin'ny zavatra hitanao amin'ny télé. Fa rehefa mihaino radio ianao ka misy tantara na misy fitantarana baolina kitra na misy fitantarana baskety na fanatanjahantena hafa dia azonao mpihaino sary an-tsaina ny zavatra mitranga any an-kianja na tsy manatika ary ianao fa feo fotsiny. Izany hoe ny feo, ny sary hita amin'ny alalan'ny feo. Izay ny radio. Araka ny lohahevitra noraisina dia hita taratra ny fanatanterahana ny fanatanjahantena teto amin'ny ANS Ampefiloha tamin'ny alalan'ny futsal, ny fanandrina tamin'izany ireo solotena ny mpandakanto sy ny solotena ireo mpiasa ny haino aman-jery misy radio. Fa mahakasika trano ny fanadihadiana dokam-barotra. Ho fanomezana fafampohoan'ny rehetra mandritra ny fetin'ny mpifankatia dia mikarakara fisakafoanana miavaka ny Espace Argo eny Maibahoaka Ivato manomboka amin'ny 7 ora hariva ny lanonana ary ho an'ireo maniry ny hijanona eny an-toerana dia malalaka ihany koa ny trano fandraisam-bahiny. Mikarakara fisakafoanana miavaka ny atao amin'ny Espace Argo ety Maibahoaka Ivato ho an'ny alina rampitso fankalazana ny fetin'ny mpifankatia. Toerana malalaka sy milamina no andraisana ny rehetra ka ankoatry ny fisakafoanana dia ao anatin'ny fandihizana sy ny fihirana ihany koa no iarahana mankalaza ity andro ny fankatia ity. Ampiavaka ny lanonana ny sakafo aroso izay ampifanarahana amin'ny lohahevitra hoe fetin'ny mpifankatia. Menu roa no azo isafidianana mandritra izany araka izay tiany tsirairay. Manomboka amin'ny 7 ora hariva ny lanonana ka amin'ny ora io dia efa hanomboka sahady ny fandrosoana sakafo. Izay atao amin'ny Argo dia faly manasanareo raha pitso fa 14 volana febroary miorganize dîner Saint-Valentin izahay miaraka amin'ny Rolis Manitra ny eo amin'ny lafin'ny animation. Dîner le événement izany hoe misy entrée plat résistance ao anatin'ilay forfait ana couple efa tafiditra ao anatiny izany ny sakafo amin'ilay vidim-pidirana. Dia afaka manditsika mandritra soirée afaka mihira ihany koa mandray anjara. Manana trano fandraisam-bahiny ihany koa izahay na ny chambre ao ambony ho an'ireo mpivady na mpifankatia te mbola hijanona hiaraka aminay mandritra ny alina. Mora hita ny toerana misy ny Espace Argo. Ny toerana misy anay dia aty amin'ny route Ivato amoron-dalana izahay. Raha ohatra zao miala amin'ny lalana eo Talatamaty nareo dia rebus faharoa dia eo ampitan'ny centre commercial Tohorta ny misy anay alohany atongavany amin'ny Aéropizza. Na dia fetin'ny mpifankatia aza no ankalazaina dia misokatra ho an'ny rehetra ity lanonana karakaran'ny Espace Argo ity.
eny antoerana ihany no antsifanana tapakila ho an'ny rahampitso. Izay ny tapany voalohany ho an'ny logité amin'ity androany ity, ireto ndray kosa ny lohateny ho an'ny tapany faharoa. Iompana amin'ny fomba fiantsenana amin'ny Facebook sy ivelan'ny Facebook na amin'ny alalan'ny internet ny fanandramana ho hitantsika ao anatin'ny ataoko ity androany. Mikasika ny fitiavana sy ny Saint-Valentin kosa no entina amintsika ao anatin'ny teny anglisy. Ary hitantsika ao anatin'ny hafakely ny fanaovana clonage na alika any Korea Atsimo izay mitentina $100. Ireo indray izany no anasanantsika rehefa avy eo tompoko lahy sy tompoko vavy aorian'ny dokam-barotra dia hiverina ety any Reza Tahina saingy miaraka amin'ny tsara fara ny tenako kosa dia mametraka ny mandrapitafa ho amin'ny manaraka indray. Miditra ny tapany faharoa ny logité isika manomboka eto ary dia miaraka amin'ny tsara fara ho an'ny androany. Manao ny ianao? Salama Reza Tahina dia miarabantsika rehetra isa tokantrano koa tompoko. Salama. Ya ho an'ny androany apiditra zanam-pandarana vaovao ihany sika amin'ity taona ity entina ampahafantarana antsika zava-baovao an-trano moa zany fa zaho aloha miteniteny foana. Iresaka kely mikasika ny ATT zay eny fahasankarana tokony hifindra makeny andotam-penaka tsy dia mitovy hevitra loatra amin'ny lehibe any ATT satria fahalalako an'indraga iny mpitatitra makany Tsoliary izy ary izy amin'ny fahasankarana sangojo ihany koa nefa ny saiko satria le andotam-penaka natao an'ny fiara izay mitatitra makany amin'ny lalam-pirenena fahaefatra sy fahaenina fa izao lasa neny amin'ny fahasankarana indray zany zao ny afindreny fa inonay azy taloha dia hoe neny amin'ny fahasankarana menatsimo rehetrarehetra dia any ambony manam-bola dia tsy fantatra hoe ahoana ny ambodivona indray fa izany mijanona eto tsy fantatra hoe le orinasa ngeza be mpitatitra zay fantatsika rehetrarehetra fa hoe tsy voala eo ambodivona dia tsy mety miala ihany koa ny sasany zay moa raha tokantrano zareo ihany resantsika fa tsy hitako a zay lalàna hoforonina vaovao hitazomana sy hitantanana ny eny andotam-penaka satria ohatra ny any Mahajanga misy aire de stationnement vaovao ohatran'io any Mahajanga milamina tsara madio tsara any Digo misy ohatran'io madio tsara ka raha zareo zany zay mpitatitra amin'ny lalam-pirenena fahaefatra sy fahaenina no miditra makeny andotam-penaka dia efa iainandry zareo andavanandro fa tsy vaovao amin'ntsony fa mampalahelo fotsiny mankony ny mpitatitra menatsimo tsy mbola misy aire de stationnement ohatran'ireny any Antsirabe misy fa eo ihany dia ny eny Tuileara dia mitovy tanteraka mihitsiny amin'io stationnement eo ambodivona io ka tsy fantatra hoe raha neny ambodivona no niaraka mifindra makeria dia mino afa milamina io dia mba jerena fotsiny hoe makatahaka tsika menakafo satria ny soa fianatra ny tsara fakatahaka mpiasika ny arenany Johnny Hallyday tsy hitako izay problème an'ilay izy raha amiko hoe ina mampalahelo ny Laura sy David ny zavatra misy ange Reza Tahina dia zao hoe reny olona lehibe reny rehefa antitra dia zay olona mikarakara azy sy eo akaiky aminy eo amin'iny andro farany iny iny ny tena akaiky azy fa mifantaniko mipetraka zany hoe ry David Hallyday ve sy ry Laura sa tsy manao hoe tsy manana zo izy hoe taiza ry zareo tamin'ny fotoana namparariny rainy satria eo amin'ilay fotoana mamparariny rainy sy mariraka ny ray aman-dreny ohatran'ireny no mila ny zanany izy ary tsika be dehibe zanaka ny ray aman-dreny any ambanivohitra dia isika aty andrenivohitra aty miasa sahirana hony dia ndraindray foana vao mamangelin'ilay ray aman-dreny dia azagaga ianao raha soroatan'ilay ray aman-dreny any ambanivohitra amin'ilay zana mikarakara anazy eo le izy zay ny tena problème mihitsy ny farany mikasika ny Mayotte no amaranako miteniteny fonan'io ary zay kosa zay ihany koa no mamarina amin'ny Mayotte angambany amin'ity reptoraka ty tavarisaka tamin'ny olona tany Mayotte zay olona miasa amin'ny conseil général mihitsy resaka nandrisy ny adiny telo teo manana firazanana avy aty Madagasikara le olona dia mba malahelo ihany koa izy mahita ny fahasaranantsika aty satria mananavana izy any Antsirabe any Manakara any Tamatavy any Masanga dia nilaza izy fa io Mayotte io zany amin'izao fotoana izao za tsy miteny hoe mora ny fiainana amin'ny Mayotte fa hita kosa hoe milamina ny fiainana any Mayotte
misy organisation mipetraka tsara ny olona rehetra miasa daholy madio ny tanàna mipetrapetraka daholo ny fotodrafitrasa rehetra 20 taona talohan'izao zany hoe ta 1998 zany dia ohatran'izao fiainantsika izao ny fiainana zareo tany fa rehefa nanapa-kevitra zany ny mponina miaraka tamin'ny fitondram-panjakana hoe andaotsika ampivoatra ny fiainantsika dia najoro ny rafitra mikasika an'izay rehetrarehetra dia samy nanaraka daholo ny olona rehetrarehetra ka naniova aza ny fitondram-panjakana taty aoriana département français moa izy naniova aza mifoloa naniova aza mpitantana naniova raha ny be ny tanàna dia zao zay efa nataony teo aloha kanety nytohizandro zareo fa nitondra vaovao hafa ihany koa zay nitondra taty aoriana dia nefa rano zany a dia zao nandroso zareo a dia niakatra tsikelikely zay tsy mitovy amin'ny atsika satria teto amitsika dia rahaka mahita fa raha nisy mpitondra nitondra teo a ka nisy nandimby iny dia nyravahany taty aoriana zay nataony teo aloha rehetrarehetra fa nanangana vaovao hafa izy dia tsy nisy mihitsy zany le fotoy zany le izy ny mampalahelo anankiray faharoa asa ianareo raha mahalalana tsy fa tany mayoty agny tamin'ny 20 taona lasa tsy nisy jiro e fa ny société frezy no mitondra groupe tany dia mpiasa sy technicianna gasy a no nametraka an'ireny groupe reny tany ary nijanonandro zalahy mandrakitiny androany karakaran'io tany zany tsy nisy distribution ohatrany hoe poteau sy ny karazany io fa mpiasa ny jirama teto Madagasikara no nalefa tany dia miasa any nanao ny jiro rehetrarehetra tany mayoty mbola mijanonandro le roa amin'izao fotoan'izao ary miandro maharetirety anazy zay voavody makaty ny lalana rehetrarehetra tany marina fa nykolasy nanao ny lalana fa mpiasa malagasy hatramin'ny gardien aza nety nykolasy tany dia mipetraka any daholo zarany dia mivelona any mandrakitiny androany ka ao amamjo zay capitale ancomora dia niazo join omer ao gasy mindraikitra ny fampianarana io mayoty première io tele anankiray ngeza be any zay tompo fanapa-kevitra rehetra gasy no mitantana an'izany be dia be ny sehatra zay gasy mbola ody rehefa retirety no tantaniny zareo any mayoty ka raha zotozoina zany a dia ny olona tsy mahantra olona sika tsy mahantra technicien tsy mahantra manapahaizana afaka mampandroso fa tsorona andresaka ny mpanao politika eto amintsika mihitsiny no tsy mahay politika saotranao mitondra ny afatra sy ny tantara avy any Mayotte hatrany a hivenakely eto amintsika aloha sika ao anatin'ity zanam-pandarana vaovao ity ataoko ity ataoko ity zay hoentiny mpanao gazety atao anatin'ny logité hitondrana amintsika fanandramana anankiray na sehatra fiainana anankiray ho an'ity androany ity zao dia i Sonia Andrenirina no nanandrana ho antsika ny fiantsenana eo amin'ny internet izany hoe tena azo atokisana ve manahoana ny entana eo amin'izay tsena eo amin'ny internet izay fanadidina hoentina eo amin'ny sary ny anjarako tondrainy mety efa maro amintsika no miantsena amin'ny Facebook na amin'ny internet tombony amin'izy ity voalohany indrindra ny fotoana eo ihany koa ny toerana naiza naiza misy anao mantsy dia afaka miantsena foana na ao an-trano na any am-piasana eny na anaty busy azy ny eto amin'ny Facebook no anomboantsika ny fiantsenana tsara marina fa tsy voatery akanjo na kiraro ihany no azo vidiana amin'ny Facebook teto izao dia famantaranandro no ofidiako tsotra ihany ny fanaovana ny famandriana miditra eo amin'ilay sarin'ny entana tiana hofidiana ary asiana soratra eo ambany hoe je prends na alaiko raha efa izay dia any amin'ny afatra miafina na MP no manamafy fa tena alaina tokoa ilay entana mandritra izany no hifandaminana amin'ny toerana sy ny fotoana izay anatanterana ny fanaterana azy misy sarany 2 ariary ny fanaterana ny entana rehefa toerana lavitry ny renivohitra no anaterana izany tsy misy rosia kosa hoe voaray ny entana fa avy dia atolotra ny entana sy ny vola
afaka amarina tsara kosa nefa. So the bar is where I go. Me and my friends at the table doing shots, drinking fast, and then we talk slow. And you come over. Anisan'ny zavatra mahafinaritra amin'ny vehivavy tokoa izany hoe mandeha miantsena zany na manao shopping amin'izao fotoana izao anefa noho ny fitohanan'ny famovozana eo ihany koa ny hafanana be amin'izao dia lasa miteraka fahasorenana zany raha toa ka hoe fahafinaretana no tokony ho azo amin'izany. Tamin'ity androany ity ary dia nandramanay ho anao ny mandeha miantsena en ligne izany hoe azo atao mantsy amin'izao fotoana izao izany hoe manao achat en ligne izany ary dia nanandrana ho anao izay nitsidika tranokala iray izay manao izay hoe vente en ligne izay dia hoarantsika ary ny fizotran'izay. Toy izao indray ary ny fomba fiantsenana amin'ny internet ivelan'ny Facebook. Ity tranokala izay aseho antsika ity izao dia mivarotra akanjo sy kiraro vita avy any Eoropa no hitato. Miditra amin'ilay tranokala mazava ho azy ary raha vao tafiditra eo dia tazana eo amin'ny pejy voalohany eo avokoa ireo entana rehetra misy ato amin'izy ireo. Miavaka raha oharina amin'ireo mpivarotra eo amin'ny Facebook ity tranokala ity. Rehefa avy manao famandrihana na komandy ianao dia manoratra na mandefa mailaka aminao avy hatrany izy ireo. You and me are thrifty, so I got all you can eat. Fill up your bag and I fill up a plate. We took for hours and hours about the street and the sour and how your family is doing okay. Even getting a taxi, then kissing the taxi, tell the driver make the radio play. And now I'm singing like. Rehefa navita commande zany ianao dia tonga dia hitanay ato ilay izy dia manao préparation ny commande-nao zay dia mandefa ny email any aminao hoe en préparation colis anao satria ianao rehefa iofananao commande zany na any amin'ny point contact na ny point relais dia efa hitanay ato daholo ny rehetrarehetra dia zay tonga dia miagira arak'iny dia rehefa azonao le hoe manao préparer ny commande-nao zay dia rehefa vitanay indray ka anao livraison zay dia miteny aminao indray hoe colis zany expédié. Tsy misy olona mitondra ny colis anao makany dia efa tenenay rehefa expédié zany colis anao dia midika zay hoe mandahana makany amin'le point vidinao akanao ny entanao. Dia rehefa voarainao ny entanao dia zareo any amin'ny point relais na any amin'ny point de contact indray mandefa message aty aminay efa nalain'le olona zao ny codeny sy zao ny entany dia avy eo indray zay mandefa mail aminao hoe colis livré. Donc ianao zany sady fantatra hoe naka ny ianao koa mahafantatra hoe manara-maso anao tanteraka hatramin'ny faran'izay amin'ny commande-nao. I'm in love with your body. I'm in love with your body. Telo andro aorian'ny famandrihana no anaterana ny entana raha ely indrindra. Toerana telo no natokan'izy ireo hakana ny entana. Ao ny point de contact izany hoe mihaona mivantana amin'ireo mpivarotra ary aloha eo ny lelavola vidiny entana. Ao kosa ny point de relais, toerana miara-miasa amin'izy ireo izay ametrahan'izy ireo ny entana. Aloha amin'ny finday toy ny M-vola kosa ny vola amin'izany fotoana izany ary misy code na afatra miafina omen'izy ireo ahafahanao maka ny entana. Teto aloha dia ny point de contact no nisafidiako hangalana ny entana. Nihaona tamin'ny mpivarotra teto Ambohijatovo ary nandovoly. Araka izao hitantsika izao dia misy facture sy fanamarinana tokoa fa izany no nanao ilay famandrihana. Misy code na laharana miafina alefan'izy ireo mailaka ka iny no aseho rehefa haka ny entana. Dia toy izay zany no atao sy ny tsara ho fantatra ho anao izay maniry ny hiantsena amin'ny internet.
zava-baovao ihany izy iny ho atsika tena zava-baovao ho atsika fa any ivelany izy efa mandeha be tena manala fahasairanana tena manala fahasairanana mihitsiny fa ny fanontaniako fotsiny de hoe mba manao na hitany sampandrarany etra very satria misy varotra ao tadi tsara fa misy mpivarotra ara-dalàna manofatrano mandao karamampiasa sy mandoa etra nefa tena mety miaga sa fotoana ihany koa hoe mety anjavona koa ve re mivarotra eny fa samy andeha amin'ny internet daholo raha nireny mpivarotra izay noresahana aloha dia misy ny etra ara-dalàna tokoa azy ireny fa tsy manaka zany fa misy ihany le mivarotra indrindra eo amin'ny Facebook izay tsy manana an'izay rakaraky ny manokana zany zao mbola tsy mahasahirana kely satria za raha mividy akanjo dia mila manao an'lizy mihitsy aloha dia hitako mety satria raha akanjo mety aminao zao tsatoka tsara izy aminao fa amiko izy tsy mety misy zavatra efa mipetraka ao anaty lohako ao dia mety tsara izy ao anaty mannequin moa manao azy avy eo ny ankipy somary efa lasa miavance kely any dia iresaka kely ny vaovao hafa kely indray arsika resaka ny antsoina hoe clonage isika mety hoe azavaina kely ny izay clonage zay dia ny atao hoe fandikana olombelona na olombelona moa mbola tsy natao tsy nisy nanao fa hoe fandikana zava-mananaina iray mitovy dika tanteraka amina zava-mananaina iray indray zany ho velona ao anatin'izay alika no resahantsika amin'ity mety anatin'ny sara angamba mazava kokoa zay fanazavan'izay ary biby no misy aloha amin'izao fotoana izao satria dia voararany lalàna ny fanaovana ny clonage ho an'ny olombelona ary dia varahantsika aloha zany ny fanaovan'izy ireo an'izay eo amin'ny biby eto Seoul Korea Atsimo no misy ity orinasa ity mpanao clonage na alika izany hoe mahavita dika mitovy tanteraka amin'ny alika tena izy ary mivarotra izany avy eo tranonjanak'olombelona aloha no nahavitan'izy ireo clonage tamin'ny taona 4 saingy resaka lalàna dia naleon'ilay orinasa ny fantoka kokoa tamin'ny clonage na biby manohitra ny fanaovana clonage na olona izay biby indray izao no ezahanay anaovana andrana ka saika efa nananay mpanjifa avokoa manerana izao tontolo izao tsy olon-tsotra ihany fa misy ihany koa ny sampandraraha gouvernemanta no mampanao clonage ny alika ampiasain'izy ireo eto isan'izany ny tafika ny polisy na ihany koa ny mpamonjy voina anaty laboratoara manokana tahaka izao no anatanterahana ilay clonage zanak'alika kely izao no ampiarina amin'izay eto hita amin'ny écran eo ny fomba hikarakarahan'ireo mpikaroka ny atodinaina amin'ny alalan'ny fampiasana microscope rehefa maty ny alika azo atao tsara ny mitahiry azy anaty vata fampangatsiahana amin'ny maripana 10 degré arak'izay indrindra amin'izay ny vatany tsy mora loha tsy voatery hoe atao clonage eo no eo akory ny alikanao rehefa maty misy raha teo ny fitaovana manokana hitahirizana ireo selany raha ny sarany indray azo lazaina hoe somary lafo ihany koa satria mananika ny $100 izany hatramin'ny taona 4 zato eo ny alika efa vita clonage araka ny toky omen'ireo mpikaroka tsy misy mahasamihafa azy velively fa mitovy kalitao tsara amin'ny zanak'alika tena izy ny alika vita clonage eto raha vao vitany zalamy biby any dia efa azo any ka fa vitany olona fa zany hoe mbola tsy azo atao fotsiny fa efa vitany efa hainy fa mbola tsy azo atao iny moa zany hoe sady mitovy tanteraka amina alika ilay noresana teo fa mitovy indrindraindrindra amin'ilay alika izay nakana n'ilay singa izany hoe raha nanana alika iray ianao miloha dia alaina ny singa atao aminy dia iny no atao clonage ary dia mitovy tanteraka amin'iny alika maty iny raha ohatra efa maty izy zany zao raha ohatra ka maty dia ataondrala clonage dia misy rajao anankiray vaovaovao miforona mihitsy indray fa tsy fantatra hoe ny atidoany sy ny sain sy ny empreinte digitale ve mbola tafaverina to mitovy tanteraka mihitsy hatramin'ny atido sy ny empreinte fa miverina ny amin'ny zazakely ianao amin'ny voalohany mihitsy zany dia melepe ie toetry ny andro rapitso ny toetry ny andro raha ampitso dia mbola ao anatin'ny
fotoam-pahavaratra hatrany isika manerana nosy misy ny kotrobaratra amin'ny faritra maromaro Antsirabe Antananarivo Toamasina ary Antsiranana ao anatin'izay rampitso izay Toamasina nefa dia somary maromaro ny rotsakorana ary sarotsarona ny lanitra raha ny vinavina hatrany nanomboka maraina mandraparivo ny andro izay rahona izay amin'ireo faritra hafa kosa dia ny tapany arivo no tena isan'izay kotrobaratra izay mahajanga sy toliara no azo antoka fa tsy misy aloha ny orana ho an'ny rampitso misy an'ny rahona ifandimby amin'ny masoandro ny fianaran-tsoa misy ny orana malefaka araky ny hitantsika amin'ny sary tsy tokony orambe no miandry atsika any fianaran-tsoa raha ny vinavina ho an'ny rampitso mari-panambony indrindra 3 degré celsius any mahajanga io 2 kosa ho an'ny toliara sy Toamasina 1 ho an'ny Antsiranana milatsaka kely kosa ny mari-pana mangatsika indrindra ny voamaraina any Antsirabe satria midina 2 zany ho an'ny rampitso 40 ny an'ny Antananarivo sy Fianarantsoa izay ny azo ambara eo amin'ny toetry ny andro an'ny androany ary dia rampitso isika mijery an'ireo zanam-pandarana vaovao hafa izay nentina tamintsika fa izay aloha no azo entina atao amin'ny logité androany asa misy eny amarana anazy miaraba sady mifankaty rehetra dia mandehana mijery cinéma any amin'ny plaza fa rehefa mifankaty miaraka mijery cinéma misy ambiance akoatran'le fijerevana an'le film le tanana kely mifampitazona tsy ambadika tsy miaraka minaminana le popcorn iny milay be mampamasaka fitiavana be mihitsy mijery cinéma mba marin'izay tenin'ny tsara fala zay fa dia misaotra antsika rehetra niaraka taminay ary dia rampitso zany raha rifety samandrahoan'ny mpifankaty rehetra logité amin'ny fitora sasany tony mazatra ihany rampitso veloma tompoko veloma reo Telma, safidiko numéro 1 malagasy nanotra ho anao teo. Ankafizo ny logité miaraka amin'ny fromage la vache qui rit. Sady matsiro mampazotomana. Ho fafinaretan'ny ankohonanao. Saba Power dia manala ny loto rehetra ary miaro ny loko. Saba Power nanolotra anao teo. Bijouterie Santia mividy volamena manolotra anao ny logité. Couche slippers manolotra anao logité. Anti-tache tsara be no ampiasaiko manazava ny endriko sady manala tasy. Tsara be nanolotra anao teo ny logité.